Ny mety ho toetry ny andro eny an-dranomasina ny alakamisy 15 febroary 2024 amin'ny enina ora maraina hatramin'ny zoma 16 febroary 2024 amin'ny enina ora maraina. Tsy misy ny filazana fampitandremana amin'ny haavon'ny alin-drano. Na izany aza, entanina hatrany isika mpampiasa ranomasina mba ho mailo hatrany. Ho an'ny morontsiraka atsinanana, hisy tafiotra ary hahery indraindray ny ranomasina rehefa ao anaty oram-baratra. Tanjon'ny Bobaomby hatrany amin'ny tanjon'ny Angotsy, hanorana tandrifin-drahona mety harahi-kotroka indraindray ny maraina. Ho avy atsimo na atsimo andrefana ny rivotra ka ho sivy hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Ho avy avaratra andrefana ny any avaratr'i Sambava ka ho 18 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Anonjabe ny ranomasina, haavon'ny onja hanodidina ny 1,5 metatra. Tanjona Angotsy hatrany Mahanoro, Anorambaratra. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra amin'ny maraina ka ho 9 kilometatra isan'ora. Ho avy atsinanana na avaratra atsinanana miandalana izany manomboka ny atoandro ka ho 18 kilometatra isan'ora. Anonjabe ny ranomasina, haavon'ny onja 1,5 metatra. Mahanoratra ny taolan'Iaro, hanorana tandrifin-drahona. Ho avy atsimo atsinanana na atsinanana ny rivotra ka ho sivy hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Hiodina avy avaratra izany ny takariva ka ho 18 kilometatra isan'ora. An'Onjabe ny ranomasina. Haavon'ny onja, 1,5 hatramin'ny 2 metatra. Taolagnaro, hatrany amin'ny tanjon'i Vohimena, ho maina amin'ny ankapobeny ny andro, ho avy atsinanana ny rivotra ka ho 28 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. An'Onjabe na Ahery ny ranomasina. Haavon'ny onja, 2 hatramin'ny 2,5 metatra, hisy alin-drano avy atsinanana. Ho an'ny morontsiraka andrefana, tanjon'i Vohimena hatrany amin'ny tanjon'i Ankaboa, ho maina amin'ny ankapobeny, ho avy atsinanana ny rivotra ka ho 18 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Ho avy andrefana kosa izany ny any avaratr'i Toliara ny atoandro ka ho 18 kilometatra isan'ora. Ho avy atsimo atsinanana kosa ny any an-kafa ka ho 37 hatramin'ny 45 kilometatra isan'ora. Ho avy atsimo ny rivotra amin'ny morontsiraka rehetra ny alina ka ho 9 hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Hahatratra 28 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora ny any amin'ny tapany atsimo, an'Onjabe ny ranomasina, haavon'ny onja 1,5 metatra. Tanjon'ny ankaboa hatrany amin'ny tanjon'ny vilan'andro. Hanorana tandrifin-drahona mety harahi-kotroka. Ho avy atsinanana na avaratra atsinanana ny rivotra amin'ny maraina ka ho sivy hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Hahatratra 28 kilometatra isan'ora indraindray. Ho avy andrefana kosa izany ny atoandro ka ho sivy kilometatra isan'ora. Adim-panoja ranomasina. Haavon'ny onja, aotra faingo dimy hatramin'ny iray metatra. Tanjon'ny vilan'andro hatrany Analalava, Anorambaratra. Ho avy atsinanana na avaratra atsinanana ny rivotra ka ho sivy hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Ho avy andrefana izany ny atoandro ka ho 18 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Adim-panoja ranomasina, an'Onjabe indraindray. Haavon'ny onja, iray metatra, hahatratra iray faingo dimy metatra indraindray. Analalava hatrany amin'ny tanjon'ny Bobaomby, Anorambaratra. Ho avy avaratra andrefana na andrefana ny rivotra, ka ho 18 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Adin'ny na ahery ny ranomasina. Haavon'ny onja, aotra faingo dimy hatramin'ny iray metatra, hahatratra iray faingo dimy metatra indraindray.